Ni sara ka atsa ala ochan ochan bari adu Madagascar sni Black Star Ghana Humaly te sima masina nandritra ny andro fahadimy amin'ny fifantsanana ho an'ny kanina 23 famitinana ny lalao Humaly miaraka amin'ny Norbert Kotomalala. Voatanan'ny bari adu Madagascar atsa ala ochan ochan teo akianjan'ny Black Star an Ghana tsy arakaraka ny laza ny lalao naseho ndreto kitana maintyny Ghana ireto fa dia tsy afa nikofoka nanoloanan'ireo mpilalao najoron'roro niditra raika ambin'ny folo voalohany. Fizarapotoana voalohany dia hita honana tombo ihany ny ganianina teo amin'ny isan'ny fanafiany izay nahazo kornera maromaro tsara firafitra nefa ny vodilarina malagasy nahitana ny Fabien Boe Beratso tao ampovoany izay nampiny dadafara sy metanira nanidiny sisiny avisy. Saika ny anga tamin'ny valim-panafiana aingana ny barea nisy mihitsy ny baolina tokony tafidy Dorian Bertrand 5-10 teo amin'ny famaranana. Vonanomboka kely ny fidirana faharoa ny saikan'ny kobana ny aratin'ny malagasy saingy mailinina mpianatra tokazo nanilika ny kofrany takany Thomas Perte laharana fahadimy ganiany. Asa ilaizana fa ny kolektiva ho an'ny stafy ho an'ny olona rehetra ho an'ny mpilalao eto dia misaotra ny ministeran'ny tarofinanaakely ny fitonam-panakarana ny federasan satria da tsy vidy ny amitrina tsisy fanaona sy fanampinaa smart fikirakuto. Mbola sarotra araka izany ny vinavina izay mety ho firenena roa voalohany ho tafavoaka ao anatin'ny fanitsarana ho an'ny kanina ity ao amin'ny vondrona e taorian ny andro fahadimy. Ghana no mitarika vonjimaika aloha manana isa sivy laharana voalohany io, laharana faharoa i Angola manana isa valo, Centrafrika ny laharana fahatelo manana isa fito ary Madagasikara manana isa roa izay efa tsisan'ny mpifaninana intsony fa mamita lalao sisa.
Aty amintsika araka izany lakile ho an'ny Angola izay eo nampare any amin'ny taniny amin'ny andro fahaenina farany. Ady tsy vita ihany koa ny lalaon'ny Centrafrika sy Ghana satria mbola tsy misy tafita ireo telo voalohany.